Mamy hatrany ny fiarahana miaraka amin'ny Caprice sy Darvan. Manome hamamiana ny fiainana. Amin'izao anie ry mandresy ny commentaire ato amin'ny Facebook eto eh! Ty fipetraka ao ty. Maninona e? Ny ahy zany ny tena hitako problème tamin'ilay izy de. Maninona anao zao no fipetrako? Ny fipetraka ao zany an, ilay izy zany amiko tsy nampaninona anahy tokoa aloha ilay pataloha. Iny pataloha iny anie hoa patalohako efa ela be. Ny ahy zao mba tiako ery an, raha patalohako vaovao an no mba hita loatra hoe ohatran'ny hoe zay mba hita e. Fa iny zao patalohako efa taloha be. Ka zay nge mampimemenina an'le olona ao Facebook satria pataloha efa taloha iny dia mbola anaovanao foana impiry anaovanao ilay izy. Zao zao an mampahazo aina be. Hitanareo rehefa matory nareo amin'ny alina an, dia ampiakaro ne ny tongotra e, raha tsy mahazo aina be mihitsy nareo. Aleo ary an. Hainao natory tamin'iny? Zay zany tsara azavaina. Fa ahoana asiana tournage sa tsy asiana androany? Mipetraka zany e. Tsy ampoizinareo an ny tour- ny tournage, tsy ampoizinareo an ny invité antsika androany. Tena tena mahafinaritra foana moa zany ny invité anay sy Andry e. Fa ny androany an invité izy an de tena champion zany hoe national na national na sport anakiroa anisan'ny matanjaka be izy an. Izy koa misy zavatra tsy anananay sy Andry ananany an. Inona ary? Izy aloha voalohany indrindra dia manana fomba fiteny avy any Tuléar, izay tsy anananay moa izany io fomba fiteny io fa ezahana ho azo ihany ato ho ato hoe ianarana ihany koa. Dia miarahaba antsika rehetra rehetra manatrika ny fahitalavitra amin'izao fotoana izao ato anatin'ny fandaharana Star Van. Ho hitanareo ilay zavatra tsy ananany tsy anananay sy Andry moa izany fa dia ndao! Ndao hiaraka! Ndao hiaraka anao ilay izy isanao tena. Fa ny anao aloha tsy haiko inona, ny anao anie manao an'izao fa ny anao. Misazy za. Ampiakaro! Asandrato! Lava tantara ny ratsy sy ny tsara fa io i Gasikara. Ny anaranao tsy hiova fa io no efa lova ka ataovy soa. Misy anefa ambadika any ireo izay tsy mba manan-tany tianao anefa izany ino koa raha ilainao. Manana anao, Gasikara ny anao, Malagasy no anaranao, io no nomen-janahary anao, i maha Malagasy anao, oya. Dia inona koa izay no hampandroa ary izany fedin-dRetsy a? Ho an'izay efa mpijery basket sy nijery tournoi farany teo dia hoe tena hoe oa John kely. Tonga dia mihoraka be ny mpanao basket fa ho an'izay tsy mahafantatra izao manao hoe iza ary io. Oay, izy io. John kely a, miaraka amin'ny Mandresy be sy Andry be androany ato amin'ny Star Van. Tonga soa i John a. Izay moa izany ny fomba fiarahabana ato, miverina amin'ny tany ny Jiosy ny fomba taloha ny ankehitriny miverina avokoa. Ie, iza ny anaranao feno? Ravelomanantsoa John Prince Luciano anarako feno. John Prince Luciano. Luciano. Raha i John no mifidy dia iza ny prénom tena tian'i John intsony ao anatin'ny? John, John Prince. Satria efa izay moa izany no nalaza. Firy metatra Sitrapony ianao? dia. Un mètre 90. Miampy 10 centimetatra dia 2 metatra ny olona manoloana antsika. Ie. Nefany amin'izany zao ianao mbola hoe tafiditra ao anatin'ny hoe fohy e. Mbola anatin'ny fohy mihitsy. Marina izany. Rehefa mijery match indrindra fa ny any ivelany. 46. Tiako manko manontany an'io pointure io. Ianao moa 22 dia. Na 34. Ah, firy taona raha tsy madiso? 30 ans za zao. 30 ans. Tonga dia anteny hoe nanomboka firy taona nilalao basket voalohany? Tamin'ny 2017 ah. Eh, 2017 nanao basket voalohany. Voalohany mihitsy hoe tao anatina sehatra ambony ngeza. Tamin'ny handball aloha nataoko voalohany. Ah. Eh, za zao sady national handball, national basket zao zao. Oa! Koy! Fa zarazarao ihany ilay izy indraindray fa aza dia tonga dia alaina daholo. Zaraina amin'ny olona mihitsy. Zay mahatonga an'ireny fampisehoana sy match isan-karazany ireny. Fa inona no nahatonga ilay déclic ilay hoe basket 2017? Leo handball? Za tsy hoe leo ny handball mba manavanana aminahy mihitsy ilay misy halavana dia manao tena secondaire hanao basket aleo hanao basket atao hankafy basket. Tena izay halavana izay ianao fa efa somary mandinika action ihany izay tsy mandresy eto, inona no atao? Dia amin'io ilay hoe 2017 io ve no tiako tenenina hoe ianao ihany nanapa-kevitra hoe ianao Za foana, za tenako manokana, tsisy nama, tsisy olona nampirisika anah fa za foana. Tsisy nampirisika? Sa mety hoe te hampirisika ihany ange ilay olona fa ianao efa nanao handball dia mety tsy. Ianah indray. Ny fanontaniako indray ny anah hoe satria ianao isaky ny misy fanatanjahantena ataonao dia tafiditra national foana, inona ilay ataonao amin'izany, inona ilay ezaka? Mahatonga anao Ahoana no sélectionné ahafantaranao sy ny hoe ity no mahatafiditra ana national, ity no mahatafiditra ana national? Amin'iny manko misy travail travail ataoko dia misy travail omen'ny coach nahy dia ity mahalasa lavitra anao imaniana imaniako izany ilay zavatra ampianarina. Dia izay nahatonga anah nitandrina an'izay. Ilay izy zany raha ohatra hoe za zao manao analyse an'ilay resaka ohatran'ny hoe ilay izy zany tsy nofinofy hatrany kely e. Ah, tsy nofinofy io, tsy azoazo mora koa fa tsy maintsy kotrana mafy. Kotrana. Zay koa anisan'ny mahafinaritra. Finiavana ilay izy. Anisan'ny mahafinaritra Hoe tiako ity dia ny ataoko amin'ny fo ity dia ataon'Andriamanitra foana zany. Zay, eo amin'ny fiainana ohatran'ny hoe miaraka amin'ny fotoana eny ianao dia mahita. Fa io mi-sacre mihitsy manao an'io sport io fa tsy hoe hanao bakeo tsy hanao tsy mety. Mba tantarao journée kely anankiray anao hoe zay vao mifoha ianao amin'ny firy dia izao no ataonao dia izao no ataonao mandra-paharivan'ny andro. Za vao maraina manafy hoe amin'ny 5 dia mi-cross manao une heure de temps course normale dia baka avy any za manao tirement dia manao assouplissement dia bakeo après midi miditra salle de musculation dia manaonao bopane pane na manao tsotsoky denk denk dia zay. Ie, John zany avy aiza? C'est avy a Toliara zay. Toliara. Nefa anontaniako an'izay club misy anao. Club nisy anah voalohany nanaovako basket a Toliara, Globetrotters zay. Dia d'après nifindra tamin'ny taty Antananarivo, club Analamanga. Dia après izao Ascut farany. Dia après Dia? Sélectionné national. Sélectionné national. Ie. Inona avy amin'izay ny palmarès-nao aloha? Izay tadidinao arany e. Le faraparany moa tsy maintsy tadidy. Basket foana? Basket aloha. Basket zao tamin'ny NB za nampakatra ekipa maromaro za NB mais MVP, meilleur marqueur. Dia après misy tournoi manako hoe Ampaliato ato misy coupe du président rey manao concours dingue za dia za mahazo foana concours dingue. Na somatsiny reny za foana manao concours dingue mahazo anahy. Dia tamin'ny farany teo moa ny ahy MVP mihitsy aho reny. MVP! Grand a! Dia ny ato amin'ny Savana aloha dia fier be mihitsy mandray anao androany satria tena grand e! Tsy hitako izay hitenenana anazy. Inona ny passe na hoe phase tena nahafinaritra anao indrindra tao anatin'iny tournoi farany iny? Tamin'ny finale iny mihitsy moa. Ny finale mihitsy. Finale iny. Efa niriko efa niriko hatramin'ny ela hanao finale ato amin'ny Palais des Sports amin'ny basket vao sambako nanao finale basket NA. Inona moa ny anaran'iny iny iny? Ny tournoi? Aa le le le. Dingue. Ah sao dia ohatran'ny hoe misy anarany kely hoe zao zao zao. Ohatran'ny hoe misy phase kely hoe misy anarany any na zao ny anaran'iny. Ohatra hoe. Tsy haiko fa mba manontany fotsiny. Miskiva kely. Aa, hitanao ohatra zao hoe amin'ny hip hop zao misy ohatrany hoe misy anarany daholo zany le Hoe North Face. Ohatr'izany. Hoe nisy an'izay ve le anaran'le anao hoe le style kely. Le boule nataoko teo tsy dia nisy North Face aloha teo fa mana-mofo foana ary nisy teo, mofo tableau, mana-painty. Zay. Afa-po mandresy e? Afa-po aho. Ok ary. Iza no binôme mahafinaritra anao indrindra ao anatin'ny ekipa misy anao? Amin'ny club? Club na le ekipa nationale ara fa zay binôme nahafinaritra anao indrindra mihitsy. Amin'ny ekipa zao, eny e, sarotra ny hiteny hoe ihany ihany fa en général olo jiaby tiako rehefa miakatra ambony terrain dia manana confiance amin'ny joueur jiaby. Ohatran'izay koa le amin'ny national, misy hoe le samy manana le manana ino ty? Manana Manana style de jeu-ny. Samy manana style de jeu ny bandy tsirairay avy dia rehefa atao le zavatra ampianarin'le coach-nay, coach-nay Tojo, coach national international dia iny raha manao dia tafavoaka foana ny zavatra atao. Dia iza ny binôme tianao mahafinaritra, tsy hoe tiana zany ary e, mahafinaritra anao indrindra. Akaiky indrindra ihany koa nefa. Akaiky anahy, binôme miaraka aminahy zao i Mory. Morimori joueur ny CPC iny dia après iny Elie iny mahafinaritra anahy milalao miaraka aminy dia hoe Fabrice koa, ry Faralahy, ry Arnold, zay zay. I Arnold. Izy mieritreritra i Arnold hafa mihitsy. Fanontaniana manitikitika be mihitsy aloha ity an! Iza ny idole anao basket? Na vazaha na gasy koa mahaliana an. Iza no mpanao basket mahafinaritra anao? Tiako amin'ny vazaha? Oui, vahiny. Vahiny? Vahiny ny iray dia gasy, malagasy ny iray. Vahiny aloha i Harden. James Harden. Zay foana no tiako amin'i Joe aby. Dia amin'ny gasy koa. Mbola i Harden koa ny gasy. Ay! Elie, Elie zany. Elie. Elie. Coucou Elie. Coucou Elie. Coucou Elie. Io moa zany fanontaniana automatique e, satria mba référence kely, modèle moa zany ny olona ohatran'ireny ahafahana manana maka inspiration. Ie. Coucou Elie. Dia fanontaniana alohan'ny hametrahantsika hidirantsika amin'ny vérité angambany aloha an. Hono hoa, misy ianao ve manana adva manokana joueur hoe adversaire anao manokana hoe raha vao iny no mifanehatra amiko dia tena tsy mijery izy anie, tsy mijery an'ity fandaharana ity. Hay, ah izy tsy manina mijery fa za aloha tsy tia fandaharana io fa rehefa hoe ambony terrain miandry dia eny dia miady zay fa tsisy hoe misy adversaire manokana. Tsisy ve? Izy misy zany fa tsy hoe. Tsy manan-télé anie izy e. Teneno mora angaha. Ka inona partage-na Facebook ary raha tsy misy mega koa izy. Matetika manko ohatran'ny hoe hitahita foana ireny hoe i anona sy anona. I anona sy anona, tsy andro mihitsy mba hifanandrina kely hoe anaty ekipa iray indray dia anaty ekipa iray indray. Ohatrohatran'izany. Hay, numéro firy moa ianao anatin'ny ekipa Amin'ny national, numéro 14 za. Depuis izay. Depuis izay. Misy dikany ve sa? Zay mihitsy ilay fanontaniana ohatran'ny hoe misy dikany ve ilay numéro 14? Safidy, safidiko mihitsy ny numéro 14. Ie, fa inona no dikany? Sa hoe juste fotsiny hoe tiako ny numéro 14? Saint Valentin inona? Sa hoe hoe. Za tena manakafisiko hoe numéro 14 za, fa maro numéro nandalovako zany fa ohatran'ny hoe iny zany mba nampisy. Tsikirintsika ilay numéro 14. Firy ny date d'anniversaire anao? 2 avril. Firy zay ny ex? Ah dia izy dia tsotra izy tena hoe 14. Mitady an'ilay 14 zay. Ie, tsy tafavoaka ilay izy, mety hoe 2014, mety tamin'ny 1914 koa izy no niteraka. Fa tena tsisy hoe antony manokana. Ah, tsisy antony manokana. Hoe tiako zany le numéro 14. Rehetra hoe mijery le amin'ny NBA hoe numéro 14 ihany, ah. Za zao saika anontany hoe numéro an'i James ve zany zao numéro 14 mais non. En fait, zay le Non. izy. Ah, tsy zay le izy. Samy maro mankafy ny mianina ihany, ny ihany mianina, ny anahy le Harden. Tokony numéro 13 moa Harden, fa hoe tiako foana hoe za ve izy gaucher. Tiako filalaovany. Fa ianao gaucher? Za gaucher. Ok. Ok. Gaucher, numéro 14, MVP farany teo, sady national handball, national basket, ah zala. No kely. No John kely. Raikitra. Zao ary hanao vérité Manao tsika. vérité tsika. Efa voarakotra ve ianao teny ambony terrain, zany hoe voamofo? Efa nivoarakotra. Efa. Efa folaka tambony terrain. Za koa mpanamofo olo. Tezitra zany rehefa voamofo. Ah, Tezitra. Efa folaka tambony terrain. Mbola. Mbola. Efa nahazaka sipa noho ny basket? Amin'ny? Noho ny fanaovana basket. Basket. Eh, zay moa tsy terana. 14. 14. Efa nampitoman'iny basket? Nampitoman'iny mihitsy. Efa nonona ohatrany hoe tezitra tezitezitra zay tonga dia nanome coup de becquer teny ambony Ah, basket? Tsisy zany, tsisy mihitsy hoe za amely manao baolina na mamely adversaire, tsy mamely za. Vonoiko tsara foana baolina. John kely ve efa niresaka tamin'ny baolina? Hein? Efa niresaka tamin'ny baolina? Ah. Mbola ve? Presque mantsy ny olona rehefa passionné amin'ny zavatra iray, ohatra hoe mitondra rallye, dia miresaka sady misy anarany. Misy anarany ve ny baolina anao? Mana baolina ve no ary ianao e? Za manana baolina. Misy anarany? Misy anarany. Baolina. Baolina ny anarany. Ah, John. John ny anaran'ny Ay! baolina. Zay ay, misy anarany le izy. Na gitara raha misy anarany rehefa olona mpitendry le maraky le passion. Ah, ty zany fanontaniana, inona le zavatra hoe nampitomany anao tamin'ny basket? Tamin'ny dunk zay, tamin'ny dunk, fa tsy tamin'ny dunk nanao finale tamin'ny Diary tamin'ny Simatina zay. Le hoe tokony tsy ho azo ny hamena anazy, dia nefa za nanao effort ezaka be, de nampimely izy, de nampalahelo anazy, de tsy maintsy nitany, de niezaka foana manko za hoe tsy nitany ambony terrain fa nitany any ivelany any hoe za mipotsana mafy nefa amena anazy le raha, de tsy zakako farany niezaka amizay, de za zao tsisy maharesy à Madagasikara na dunk. Tantara ilay izy John kely ohatran'ny hoe sady miverina tady hitomany zay. Ka le izy a, le izy fa le izy zany misy fotoana ve ny olombelona mila atao kely an'iny, fa rehefa atao an'iny anie ka tena ndao ary. Ndao Iny le ary. Ndao ary. Any hoe? Fa mbola ho azoko. Ok. Tena mampanao an'iny iny. Le nahazaka sipa ve ahoana? Asio tantara kely, ohatrany hoe le mahazaka sipa noho ny basket hoe za le za hoentiny foana le baolina. Ah, matetika anie vehivavy kosa anie tsy voatery manao an'izany, fa ny vehivavy tia olona mahay e. Zay. Zay. De star. De lava. Hatreo fotsiny. Ah, ho an'le olona azony ka. Ka John moa zany mantenena zany John kosa de franchement national basket, national handball. Misy zao le sipa hoe Tsisy maresy amin'ny dunk. Misy zao le sipa mijery za zay. Ie. Za zay ry mama, za zay ry ao an-trano. Ok ary. De indray fanontaniako hoe ianao ve zany, nareo ve rehefa manao stratégie ana baolina, ay matin'le coach Tojo etsy amin'ny farany, rehefa manao stratégie baolina any ambony terrain dia misy anarany koa ny stratégie? Mijery film coach Carter manko fa io. Misy daholo ny zavatra teneniko, ohatra hoe zao atao, zao atao, de misy anarany daholo, de mi-appliquer anazy foana zay ambony terrain. Miankina am'le situation ny adversaire. Fanontaniana farany alohan'ny partie deux. Inona ny souvenir tsara, souvenir ratsy tato anatin'ny baskety? Mbola hitohy ny tolona fa eto eto Hatreto. Hatreto aloha zany zay. Souvenir am'le zavatra azo sa? Ah, rehetrarehetra. Hatramin'ny Tsy nanaovanao basket zany, hoe tsy anatin'le tontolon'ny voatery hoe mety hoe souvenir ratsy sy tsara zao zany zay niezahanao resaka dunk zay, fa le nampitomany zay, fa zay zao sady tsy haiko hoe souvenir tsara zany sa souvenir ratsy. Tsara lasa ratsy. Ratsy zany. Ratsy lasa tsarako. Hein? Ratsy Eh, lasa tsara. Atonony zany iny e. Ohatsy aminazy iny hoe mba hampihezaka anahy koa zany kokoa. Fa ohatra hoe souvenir ratsy, souvenir tsara. Tsara indrindra de inona souvenir tsara indrindra raha hatramin'izay anatin'ny basket? Souvenir tsara indrindra nataoko zany tameny aty io finale iny. Iny mba souvenir tamiko. Hoe nanao finale amin'ny Palais du Sport John, de nahazo amboara, de nahazo MVP. Faly be mihitsy aho tamin'iny. Inona ny objectif anao tsara indrindra ambony indray manomboka izao? Mba amin'ny objectif tiako tsara indrindra amboniny amin'ity aloha, atsika moa mbola tsy mieritreritra zany, fa ty zao ny eritreretinay le raha ina, le qualification ny afro ty. Io mba hanao effort zay, hanome maximum mba hiakaranay hanao afro Madagascar. Zay zao mba faniriako, mba hanao afro koa. Fa zay zao mbola tsy tafiditra ao anatin'ny afro mihitsy Madagascar tsika zany. Taorianan'ity fandaharana ity nareo tsy maintsy ho tafiditra mandidy izahay. Ny zavatra amen kosa rangahy, tena hoe mba fa ny fanatanjahantena amin'izao kosa ny efa miezakezaka be daholo ny olona tsirairay avy a, dia avy eo ny ekipa tsirairay avy a, ny coach rehetrarehetra zany, na le ohatra zay moa anisan'le mpijery mpanentana mpankafy a, le hoe alefa, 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 alefa mpanao basket. Rehefa sendra tafa be zany John, dia tsy afaka kitety raha loatra ako. Iny izy fa tafa amin'izay dia hoe ianao fa sasa-tanana bakeo. Ay. Tsika hamonjy ny tapany faharoa miaraka amin'ny Andry sy Mandresy sy John kely ihany tsika amin'izao. Andry be azafady a, sy Mandresy be sy John kely. Star Van zay ny tapany voalohany, dia eo amin'ny tapany faharoa indray. Aza mbola miala fa hiditra anaty vaniny tsika, ny action mbola etsy andany a, mbola miaraka amin'ny John kely. Zany hoe ty sangana kely vetivety tsika e. Aiza izy teo? Andry. Tsy nahalany anay tao zany dia zay droité a. Tsara manazava aloha voalohany indrindra, zay droité fa ho avy ny sélection hitanareo. Ok, ao. Enough challenge to really contest the shot. Oh, great second step, great follow, easy two, all about effort. Can't get it to drop. There's a lid on the basket at the moment for them. Tough finish. Nice pass. Took the bump, couldn't take the ball. And one. And this is Alan Dokossi taking over. Hasn't missed from the field. Tough finish, took the hit. Man of the game so Tonga ato amin'ny deuxième partie a, Star Van miaraka amin'ny John, miaraka amin'ny John kely moa zany tsika. John kely ao amin'ny Ascut, tafakatra national. Fanontaniana anankiray manitikitika aloha e. Ty zany en général tsy haiko hoe ino moa zany fiteny anazy, ohatran'ny hoe raiky tapisaka ve, mety hoe diso, mety marina, fa mpanao basket ty rap any io. Mais ty rap zany? Tsia. Tokony zao ny ataonao. Yeah. Iza mpanao rap, iza mpihira rap tianao indrindra? Tafara tato vao nankafy an'le rap io, le hiran'ny Zanjinay baka Toliara zay ankafiziko mihitsy, Kifra zay anarany. Kifra, Makifra. Kifra. Ay, avy any Toliara zay. Ary Vazo eto. Vazo eto. Dia inona indray ny hira fenonao a rehefa manao entraînement ianao? Entraînement. Tsy haiko fa apetrako fotsiny le fanontaniana satria ohatran'ny hoe mandeha automatique aminahy ilay izy. Asa na diso za na tsy diso hoe rehefa manao entraînement ve dia mino hira? Mino hira, mino casque. Hoe hirahira vazaha manahaka hoe P-Square reny, Red Boy. Tsy Tsy variana mandihy. P square. Baolina efa Inona ny film Ay, ankoatran'izay aloha, iza ny mpihira tianao indrindra eto Madagasikara? Ankoatran'i Kiva. Dia raha tiako Tsiliva. Tsiliva. Kilalaka. Kilalaka. Zany hoe vao vita zany ny basket mandeha kilalaka. Mandeha kilalaka. Ie. Film. Film, za tia film, film gasy tena ankafiziko be mihitsy. Zany an? Inona ohatra? Manahaka amin'ireny Rajao ireny, raha vao misy an'i Rajao tiako daholo. Ah. Anao zany jereo Malkila 1 ka hatramin'ny farany tena sesika. Averina rehefa tsisy atao dia averina daholo mihitsy. Hay! Mahafinaritra izany. Hono aho manana asa, manana asa ankoatran'ny basket ve ianao? Tsy manana zay. Tena tonga dia professionnel amin'ity. Mety izany. Ok. Inona ny tanjonao manokana ary amin'ilay basket? Mba tiako mba hisaoma any amin'ny extérieur, mba ho pro lasa pro. Pro be. Mahafinaritra. Tanjona ngeza be. Ahoana ny fahitanao indray ny lanjan'ny basket eto Madagasikara? Ny lanjan'ny basket io zao tena amin'ny général ny basket amintsika eto raha fijerevan'ny fijerevako azy tsy izy mihitsy basket-tsika Madagascar par rapport le basket ataonay any tena niveau hafa mihitsy mbô maro zavatra tokony hianarana zany fa le ny coach amin'ny coach eto Madagascar zany tsy tia amle hoe manao ino ty manao stage na hoe maha coach anazy stage na hoe basket niveau ambony fa le coach nay ao le coach mitondra anay zany tena hitanao hoe zavatra ampianarina tena izy mihitsy tena mipetrapetraka le basket. Inona zany ny hafatrao ary ho an'ny zandry kely tena na zany na zany teninao zany ary zao tena mahatonga an-drareo mihitsy koa ary mety hoe hanao challenge lalina kokoa. Inona ny hafatrao ho an'le zandry kely amin'izao? Hafatra hoe mankafy hoe zay mankafy baolina moa mankafy basket dia io tsy azo atao vilany raha hoe tianao dia ataonao amin'ny fo fa raha vao ataonao hianatra anao na basket na hanao hiasa tsy possible anao tsy maintsy raha décision hoe hanao basket dia basket dia ataoko amin'ny fo ty ataoko amin'ny finiavana mihitsy. Ty marina aloha mbola tsy nanontaniana tamin'ny voalohany. I John ve efa manambady? Mbola tsy manambady. Mbola tsy manambady. Dia ohatran'ny ahoana ny Efa fandrindrana? niteraka. Mbola tsy manan-dàna, mbola tsy niteraka, mbola. Ohatran'ny ahoana ny aiza aiza izany projet amin'izay amin'izao hoe sur par rapport amin'ity projet be basket ity? Be mipetraka amin'ny tokony maha izy anazy za zay vao afaka tonga manao an'le zavatra tiako atao après io raha tsy ihany fa tratsy foana e. Tratsy foana. Tratsy foana e. Marina kosa aloha zany. Marina ange. Zay aloha. Sady iny kosa anie an, ohatr'izao ilay izy hoe ny rehefa manam-bola be ianao an, manantona ho azy ny vehivavy. Fa rehefa miasa no mila effort be vao mahatanteraka zavatra fa ny vehivavy manantona rehefa. Ho azoko indray aloha iny mot iny, izany hoe d'accord vitanao ilay hoe efa tratra foana io. Izy ne. Ka le izy. Tsy maintsy andalovana foana. Tsy maintsy. Tsy maintsy. Ianao indray no mihambo izy avy eo. Hay dia efa manikitika kely farany e. Efa nisy fotoana ve obstacle ny ho an'ny resaka fitiavana le manao basket? Efa nisy, efa be dia be ko. Zany mihitsy zany nahatonga an'le hoe sady tsy manambady no tsy miteraka fa ny tanjoko aloha. Niarakaraka teo aloha dia ah, ny tanjoko indray aloha. Ankoatra ny satria teo zao hafatra ho an'ny ho an'ny zandry kely fa ny hafatra hoe inona indray zany ny hafatra ampitanao ho an'ny environnement en basket zany e, na ny tompon'andraikitra isan-tsokajiny mba amin'izay mba tena mba hanakaikikaiky ny Barea. Za zany mitovitovy zao amin'ny teniteny foana. Mitovy ka. Mitovy. Mba hitovy lenta amin'le natao référence any ivelany zany e. Zay. Barea fa mitovy amin'ny Barea ny basket ataonay samby afro samby Afrika daholo. Samby 2021 ty. Afro League le. Zay koa zay mantsy efa mba te hi-cross andeha hitsena anareo indray. Eh, hafa tena Hoe sérieux zany. anarana tsisy hoe à Barea sa inona ataonay anay hoe basket foana. Basket ka fa izy zay samy bebe eo daholo. Fa hitonga izay hitsena. Fa sady za manana sary miaraka amin'ny John. Atiako ny sary. Imprimena ilay izy dia. Eh. Fa mankasitraka be dia be aloha John nanaiky ny adalanay androany an. Tena mbola teo am-panaovana entraînement mihitsy moa John no nalainao hoe andao aloha hanao ataonay fitaovana kely dia mankasitraka be dia be. Ary iny koa moa fotoana tsara indrindra iny manao entraînement iny koa. Tena tsara mihitsy mba hampivoatra an'ilay basket ity, mba hampiroborobo anazy zany. Misaotra betsaka. Teo amin'ilay izay nianina teo moa dia resinay izy a. Resinay izy a. Olona manana maha izy azy amin'izao taona 2011 izao moa izahay tsy dia manao basket fa nandresy ihany moa izany izahay e. Ilay izy tsy hoe izy no nandefitra fa izahay mihitsy no favori moa izany ao anatin'ny basket ihany koa. Izay mahatonga anay eto amin'ny Star Fan. Mandresy be sy andry be. Mankasitraka John kely a. Merci beaucoup. Teninao anankiray angamba ny hoe entina mba ho firariantsoa ny tontolon'ny basikety angamba no andrasanay ihany koa. Hafatsy tiako atao zany amin'ny resaka hoe amin'ny olo tia basikety zany hoe mba fa firariako zany mba hoe tonga ao national daholo. Ty moa toerana national andalovana. Tiako hoe mba hanao effort foana zany mba hita-hiaviana amin'le hiaro voninahitsy gasy. Fa sady manao effort moa izay vonona foana hitsena ery Ivato, Analakely, ie. Efa nalebiazina rahateo ny aéroport. Anosy. Efa misokatra mihitsy moa izy izany. Sady ireny t-shirt ireny izao zarazarana. Zarana reto. Ay, dia haka ny anjaranay moa izany izay vetivety ka sady hametraka ny veloma mandra-piseho. Aiza rehefa kelikely? Amin'ny inona anarany ity? Amin'ny madame, amin'ny présidente-nay mizara an'ity mampamboatra an'ireo. Haka mihitsy izay izao, tena haka. Tena andeha haka mihitsy izay izao. Za afaka manome anareo ary. Oe! Ela be vao avoaka ilay izy. Misaotra tompoko. Zay ilay izy. Mazotoa nareo. Merci beaucoup. Tena ianao ny Jomboje 50, jomboje 40, jomboje. Zao a, misaotra betsaka anareo rehetra rehetra nanaraka ny fandaharana Star Van androany a, John Kelly moa zany a no vahintsika androany. Dia tsika moa zany dia mpanohana eny foana e, na basket io, na baolina io, na rallye io, na trial io, na kung fu io, na karate io. Andraso aloha fa i Antsa, i Antsa efa nandalo tato amintsika, na natation io, ny ahy zany izay nandalo no notononiko a. Ay, ny anahy zany ilay nofinofy ho avy a. Na rallye Alkazaria io. Pilote. Na pilote na rallye io, na pilote. Na roplanina io a. Tohanantsika foana, atsy ho atsy mety hiantso mpanao rugby ihany koa tsika, ny bodybuilding, ny. Mpanoratra, rehetra rehetra, mpanoratra. Mpilatro. Fa ny mpihira moa zany an, tsy adinontsika eny foana ireny, tsy inona no tena anisany koa hoe mitondra ny kolontsaintsika. Tsika mpanao politika, tsika mpandraharaha ihany koa, izay no maha personnalité hoentintsika ato anatin'ny Star Van mazava ho azy. Dia fe mankasitraka anareo nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany an, isaorana be dia be moa zany an, big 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 pizza, miteny iny be dia be big pizza, big pizza, big pizza. Big pizza, big pizza, big pizza, big pizza, big pizza, ok, mety. Big pizza, Tecno Behoririka ao ambany pont, ankasitrahana ihany koa Vero Vero nanatsara, zay moa zany efa ohatr'izao ny hatsaranay fa ohatran'ny hoe nanisy haingokaingony. Dia Mankasitraka ny ekipan'i Dream'in, Soa Fiffi kolongany e! Soa Fiffi Mankasitraka Soa Fiffi, Bicoquette nampokaro anay Manada, dia eo ihany koa ny ekipan'i Dream'in, ny ekipan'i Zamandresy, i Mamy, ny. Mamy Vols io an! Mamy Vols io an! Fa tsy Mamy pire ny Imagine taloha. Hozy le olona hoe eh! Izy irery nefa ny ao an-trano dia izay mihitsy zay. Zay ary fa dia zay dia coucou anao, anao ilay mijery io dia mankasitraka be dia be dia bye bye. Ie bye bye. Akory aby agnareo, agnareo zay magnatrika eto Valala-pomba no magnontany e, arahabaina fa tonga eto. Akory aby agnareo, agnareo zay magnatrika eto Valala-pomba no magnontany e, arahabaina fa tonga eto. Tonga soa aby agnareo, tonga soa amin'ny aritany e, soa fa vita ny lalagna aby e, nanakory re no mba tonga soa aby agnareo, tonga soa amin'ny aritany e, soa fa vita ny lalagna aby e, nanakory re no mba. Akory aby agnareo, agnareo zay magnatrika eto Valala-pomba no magnontany e, arahabaina fa tonga eto. Lalagna be nanakory no mahatonga soa. Eh oh! Mafana! Mamy hatrany ny fiarahana miaraka amin'ny Caprice Star Van. Manome hamamiana ny fiainana.